Tonga soa daholo zanagasikara, mbola ao ve nareo? Nanomana an'ity vidéo tsara tarehy ity zako ho an'ny rehetra satria ho avy ny fankalazana ny Noely. Ho zaraina aminareo izy androany mahakasika an'ity tononkira ity satria maro, jereko any ambadika any, ohatran'ny ny ankamaroany isika lasa ohatran'ny tsy mahay an'ilay tononkira, dia ny sasany moa izany mihomehy, ny sasany mivanitika, ny sasany manaratsy, ny sasany manadrohadro. Dia ho avy koa izao ny chorale, ataovy tsaratsara koa feo anareo fa tsy misy olana izany. Eto moa izany zako dia ity vidéo ity, vidéo nanaovako resaka mandihy tao aloha kely tao, fa tsy nahita vidéo tokony atao eo amin'io aho izany, dia lasa ito no nataoko io fa tsy ilay soratra no vakianareo, indrindra fa ho anareo ilay manao chorale sy manao hirahira ilay mahakasika Noely. Dia mirary fety sambatra ho anareo rehetrarehetra. Izay, mino aho fa mazava aminareo angamba io, dia tsisy manao diso intsony rehefa ho avy ny Noely fa mahay tsara daholo ny tsirairay rehetrarehetra. Efa nataoko somary ngezangeza kely io, dia anjaranareo sisa no mandinika anazy, mamaky anazy. Afaka soratanareo ihany koa ilay izy rehefa ohatr'izay. Izay fa mankasitraka anareo dia mirary fety soa daholo.